Lalana ahatongavana makany fa androany tsika raha mijery zay situation rehetra zay, Razafiarison Laza, azo vitaina ao anatina fotoana fohy sy haingana ve raha ny fanovana toe-tsaina fotsiny ohatra, raha ao anatin'ny fotoana antonony na moyen inona indray ohatra, ary ny fotoana lava na hoe à long terme inona indray ohatra zany zay le fe-pitana moramora mamerina ny rafitra, mamerina le fiarahamonina zay, tompoko? Ny lavitra izy angamba jerentsika voalohany na ataontsika hoe génotypique le zainina antsika mihitsy manko ny problème zany tratran'le éducation ty hatramin'izay, fanabeazana iny le any an-tsekoly zany, hoe ampidirina anatin'ny programme mpampianarana ilay kolotsaina malagasy manoro ny tokony ataon'ny fiarahamonina am'izay fotoana zay. Le zazakely miditra classe primaire aria no cible, de mety afaka 20 taontsika lehibe ny zaza iny, de zay le à long terme. Ny à court terme zany dia na ataontsika à moyen terme dia ny intervention ny fanjakana any amy resaka instruction, araka le nlazaiko teo hoe azon'ny fanjakana atao ny mampivelatra ny anao manjery ary miara-miasa amin'ny anao manjery, manohana ny anao manjery. Azo atao nke zany e, tokony ministère ny communication zany ny financer ny média privé ivéhiculer zavatra tsara, tsy politika fa hoe culturel, dia ny média privé no ampiasaina ampiverina an'le olona ao anaty lalan'ny ndao ataontsika hoe fahamarinana, raha zay le rafitra tadiavina, le hoe toetsaina zany. Satria fa ny à court terme de ny fametrahany fanjakana rafitra tout de suite hoe araka le niteneniko teo hoe tianao sy anao maloto ve ny olona blablany ankoatra ny fanaovana WC, dikan'izay fanjakana mila manao intervention ka namboatra WC moa ve Gasikara de mila ray volana ho an'ny olona mpanao BTP zany 5 jours eo manao WC anankiray raha tena anao tokoa. De raha misy ekipa 100 eo de misy WC 100 eo Tananarivo ao anatin'ny semaine, de mivaly problème. De véhiculenao any média izy le à moyen terme teo hoe efa misy ny WC public fa ny mbola manao maloto eny amin'ny arabe de atsona hoe resy eo amin'ny fiarahamonina. Fa le misy am'le WC koa mbola andoavam-bola koa de va tantara. Teneko na ny fanjakana atsika ary eny tsy mahatantana WC, de tsika ve tsy mahatantana WC no ame lesina zao tontolo zao ary amin'ny Nations Unies. WC aza tsy haintsika mitantana anazy fa mahita anao WC namboary Union européenne any amy province tsy misy WC public tantana fanjakana any e. Dikan'izay tsisy fanjakana eto ianao zany tsy mahana WC ao an-trano fa any olona ry ivelany ry WC anao, de mandeha mivoaka ny tokotany ianao anao maloto indrana WC amin'olona, de ahoana moa ny ampandrozantsika am'izany Gasikara? Ka zay le à court, à moyen, à long terme ao anatin'le fanabeazana. Reo zavatra reo tsy maintsy ho ataontsika raha tia hanova toe-tsaintsika, fa ny manome tsiny fotsiny tsy mety, ka tsy mety ny tenenantsika hoe azalainareo ny poteau sy ny panneau de signalisation rehetrarehetra fa tsy manako any fasana ary alain'olonako, alain'olona ny tafobasana, alain'olona daholo ny rehetrarehetra, tsisy hoanina le olona Gasikara. Ka zay intervention immédiate zay mila ataon'ny fanjakana, fa fanjakana ny resaka eto fa tsy mpitondra izay mieritreritra fo manana fanjakana, fa mbola tsisy fanjakana zany eto Gasikara. Le tena fanjakana ary moa efa mila ovaina fa tena manjakazaka tokoa ry zareo.